De note-ny CT ry nomena fa nga se tsy mianatra lesona mihitsy a? Tena zany ve ry se de hoe 9 sur 20? Jerenao, malagasy amin'io, tenin-drazana. Ah, tsy hoe miara-nomena fa le fianaranao mihitsy no ohatry efa malaza ratsiko. Tsy maintsy afindra. Ataovy tsara anao fianarana se fa afindry se rehefa anina e, an tondana aloha mianatra lesona de mianara tsara ny lesona, ataovy miakatra foana note-ny se zay, an. Tonga indray ny noty. Manendy atody lava zao ve lesy natao lisany mandany volan'ny ray aman-dreny? Inona no tiana atao lisany any am-pianarana any e? Tena zany lesy mandany volan'ny ray aman-dreny fotsiny lisany le. Aiza lesy ny anay taloha zany andeha hianatra mbola mandeha matsaka, mahandro vary, kitapo avy entin'ny ray nindramina ho entin'ny ray, fampiandra. Mbola firy kilomètre, tsisy bus, tsisy niniana ohatry ny amin'ny lisa amin'izao. Sao ny atao lisany efa complet ny zavatra azo lisany mbola zany ny noty. Alefa manambady ngamba ny efa raha lisany natao miandry kisoa zao ve lesy ka tsy. Lisany ngamba tsy haiko, tsy haiko, alefa any ambanivohitra hiandry omby ngamba ny efa raha lisany sa ahoana ramatoa? Ahoana? Ary le ramatoa ty koa kay tsy mihaino anah. Ndany lah mandeha any de ataovy ny raharaha fa tsy eo lah miaina eny eo. Santa, efa lehibe ianao izao an. Tsy tiako ianao manafinafina zavatra amin'i dada sy neny intsony, fantako hoe misy olona miaraka aminao any an. Eto aty an-trano izy mba ho fantatray hoe iza le olona, sao dia fianakaviana ihany na ohatr'izany. Aleo entinao aty an-trano izy an, mba tsy hisian'ny olana. Ny zo anao no mitia, tsy afaka nanakana anao amin'izany mihitsy izahay an, fa mba ho eto aty an-trano le olona miaraka aminao an. Azonao? Sa ahoana reniny? Ie, marina mihitsy izany. Sady ny tena anie vehivavy ry Tsanta e! Hitanao izany, mamanareo no miteny anao an'izany dia efa mba tonga saina. Zay? Vehivavy lehibe tsisy saina mihitsy mantsy ry Tsanta a! Tena hoe zany ny tsisy saina, note firy a! Ary mifandamoro amin'ireny lehilahy ireny, raha mba fantatrareo mantsy ny raha hoe avy aiza ireny lehilahy ireny na avy aiza, tena zany tena tsisy saina, note a! Zéro! Ohatran'ny hoe ny olona ny diso rehefa miteny anareo, maninona raha ny fianarana aloha natao tsara? Nareo vao 25 taona tsy hitako izay mamaika hanambady, zahay aiza ny taloha? Ie, ataovy mihitsy Raina, raha vory damba ny vavako efa tataka. Teny foana fa tsisy mihaino, tsisy mihaino ato amin'ity trano ity. Ka ny zanakao, zanakao efa tsy latsa bala amin'ny fanana ireny lehilahy ireny, ireny nga hamelona anao akory? Olona mirenireny tsisy atao ireny ve no iarahana, maninona raha ny fianarana aloha natao tsara? Nana mandeha any fa na mijery anao ara marikiriko. Tena mahafinaritra mihitsy izany note-n'i se izany ry ainako. Dia 19 sur 20 ny français. Eny e, eh, sarotra aloha ny français fa mahay izy. 19 sur 20. Ary mba nisy fiezahana kosa ko. Zay tohizo foana ny fahaizan'i se fa mahafinaritra, tohizo ataovy ohatran'izao foana ny note. Te sena indraindray ny fianakaviana. Ty. 19 sur 20 ny zanak'i dada, mahafinaritra mihitsy ialahy ty français 19 sur 20. Nanaiko lesy taloha ny ankizy tamin'ny fianarana, nanamboarina mihitsy tamin'ny fianarana resaka note tony, tsy za mihitsy ny tahan'lah ty amin'ny fahaizana. Ohatry, fa rehefa mahay sy hendry zany dia any aminao, fa rehefa maditra sy tsy mahay dia aty amiko. Zay indray aloha. Ty lesy aloha rena, ndana aloha fa aleo aloha izay sy mama hiresaka ty, ndana ny any amin'ny lalao, ndana. Dia zao ve nareo ry mi vao mody? Zay ato mitantaina iza no tsy efa nantsoina hoe sao dia mba any nareo? Farafaharatsiny nareo mba miteny mialoha rehefa ohatrin'io fa manahirana be na miantso olona ary ange manahirana be e! Nareo tsy hita ze alehanareo. Fa tokony mba miantso mba mitelefaonina hoe mba taraiky zay fa zay lasa mitaintaina be ohatran'izao. Hitanareo zany, reninareo ato mitantaina nareo tsy inona raha maninona eo koa dia inona no atao? Nareo tsy hita ny reninareo ato maninona dia inona ny zavatra atao? Ndana misakafo fa tsy ao ny sakafonao ambony latabatra ao. Fa nareo toa moa zany ry mi alika tsisy plaque mihitsy mirenireny fotsiny sa hoe ahoana? Maraina atandro hariva tsy hita foana. Zao amin'ny firy alina vao mody. Sao dia heverinareo fa tran'omby ary ty ka zay miditra miditra zay mivoaka mivoaka e. Marina mafy ranga ty mivoaka manena koa mody maneno alika mba manahirana koa nge mitady anareo e. Tsisy zava-banona mihitsy ato an-trano amin'ny zavatra ataonareo. Mamanareo tsy haiko intsony zay ataony amin'izao. Za zao efa eto am-panoratana annonce any amin'ny omba mitady mihitsy hoe very le zanakay. Zany gra any amin'ny omba mitady nareo nefa tadiavina ohatry. Nareo aza ndeha mandeha any fa manahirana na mijery an'itony ara mivoaka maneno akoho mody maneno alika tsitsy lasa. Zao sarobidy an. Mahazo mandeha mamonjy anniversaire anao tsisy hanakana anao amzany mintsy fa tandremo tsara aza mody tsony refa alina be fa manahirana be sao misy mamono eny andalana eny ianao sady ny tany amzao efa tsy milamina. Ye ny tena koa vehivavy mba mailomailo. Hum zay fa mazotoa ary ianao. Hay misy vola zay eo ambony latabatra eo ndana ho eto. Tombo andro aman'alina mihitsy mantsy ny ditranareo tony a! Zao ok zao efa mianatra andeha hivoaka any loatra mpamosavy indray. Ndana mamonjy ny anniversaire fa zao. Tandremo sao manaonao foana any fa ho savaiko rahampitso maraina sao manaonao foana any. Ho eto ny kara-panondro, ho eto ny telephone, telephone tsy mila maty na ray minitra ara fa hiantso aho amin'ny 12 alina mila mody eto. Ataovy mideby ry zareo hanatitra anareo eto rehefa miantso aho, zay. Zay ny an'ny teniko. Hum, tandrema tsara sarobidy a! Sao dia kôtikôtian'ny lehilahy any. Dia efa miteny aho fa kôtikôtian'ny lehilahy inona tonga dia mijanona raha zany ny alehany. Dia miteny anao aho sarobidy a!